Taorina ny nahazahoana ny bakalorea, hiditra eny amin'ny fampianarana ambaratonga ambony ireo tanora. Mila mahay mafantatra ny asa tiany atao sy ny lalam-piofanana mifanaraka amin'izay anefa izy ireo mba tsy ho very fotoana sy ho diso safidy. Anao avocat des affaires no tiany safidy atao rehefa aorian'ny fianarana ambony izay ho ratoviny. Araka izany dia ny safidy ny anohy ny fianarany amin'ny lalam-piofanana droit na lalàna izy amin'izao rehefa nahazo dimaripahaizana bakalorea sokajy A2. Anao droit zany dia zay no andehanako aty hoe jery hoe iza ny université mamely formation droit. Satria tianao avocat des affaires dia tsy maintsy droit ihany no filière afaka atao zany ahatongavana amin'ilay avocat des affaires. Troisième tany efa nyeritreritrano. Maro ireo sehatra mampiavaka ity hetsika karakarain'ny tranobe ny seraseran'ny oniversite etsy amin'ny zaridainanano city. Akoatra ny fanondroana lalana azy ireo amin'ny oniversite izay ratoviny ireo tanora voavina vita ny fianarana bakalorea, dia misy ihany koa ny fifaninanana tetikasa miaro ny tontolo iainana. Zany hoe mety hoe fanodinana fako ampiasaina any amin'ny asa tanana na any amin'ny fambolena, mety ihany koa hoe manome vaaolana mikasika ny angovo azo voazana, ohatra ny ihany koa hoe fitahirizana ny ranomorana azo ampiasaina amin'ny fambolena rehefa lasa ny fotoana fahavaratra. Zavatra nentanana andreo tanora ireo zany a dia n'izy mbola mianatra mba hoe ahoana zany hoe fomba fandraharahana zany. Zay ny hoe mampiavaka betsaka ny salon de kitrandre l'emploi ity. Tanjona ao anatin'ity hetsika ity ny anampiana ireo tanora mba hisafidy ny lalam-piofanana ataony araka ny asa izay tiany atao mba tsy ho diso safidy izy ireo. Raha ny ambarany sekretera jeneraly ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa dia fampitodiana ny mpianatra amin'ny tontolon'ny asa ihany koa ny rafi-pampianarana misy amin'izao. Tsara ho fantatrintsika fa ao anatiny rafitra LMD zany tsika izao. Zany hoe raha vao miresaka LMD zay a dia ny votoatim-pampianarana dia mitodika mankany amin'ny tontolo ny asa fa tsy fahalalana fehafahalalana fotsiny fa mitodika amin'ny tontolo ny asa. Dia faharoa koa ngamba ny zavatra tsara songadiny eto a maninona misy tiny natao ety ambanja be aty a amin'ny antony a dia mba hanakekezana ny vahoaka mba ho maromaro ny voasarika zay ny tena maro. Satria raha vao atao amin'ny toerakafa dia vitsivitsy indray ny mankany fa eto zany mba ifamezivezena dia ambiny sy manateny zay fa mba hisafidy an'ilay lalam-piofanana tena mifandraika amin'ny faniriny ndray aman-dreny sy la mpianatra le safidy izay ho ataony any amin'ny anjerimanontolo. Nanomboka androany ary toetra amin'ny alarobia izao ity hetsika ity. Mpitsidika hatrany amin'ny 5 sy 6 isa no andrasana ao anatin'izay 3 andro anatanterahana ny hetsika izay.